Alefaso ny karanareo a! Manjary misy mi-signal ny live-tsika. Ny anaranao. Fa zay rehetra atao, ankiniko aminao, mba ho tantananao, Tompo ô. Mba ho arovanao, Tompo. Mba tsy ho solafaka hena na dia maro aza ireo adalàna sy ireo fitsapana ety an-tany. Mba tefeo aho Tompo. Alefantsika ao anatin'ny Rehefa feno 125 tsika na 100 et quelques. Bonsoir daholo, bonsoir Tsiorandry. Bonsoir, bonsoir Léon. Coucou Yen, Gaël, coucou Mianta. Alefa kika kitahina, ok, alefa tsika arany. Alefa tsika. Mbola tsy feno son akory nge tsika dia manjary tara indray ny sasany e. Allez, coucou, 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 beauté, coucou, merci Ramokotra. Tsy diso anjara mihitsy Ramokotra, merci. Merci pour le soutien. Aza miady eo nareo a. Zao a. Nisy message voarayako teo. Tena zavatra important be message voarayako teo. Merci Léon. Matoky anao aho amin'izay atao satria anao Jesosy ty. Lay be indra fo. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir Mathéo. Zay rehetra atao ankiniko aminao mba ho tantananao. Ie, raisiko amin'ny tanana manitra nareo. Sady Caudalie ty a. Manitra be mihitsy. Hmm, dia za koa manitra be. Coucou Sylvie. Sambasamby ndry Sylvie natratra live an. Coucou i Mamitiana. Vive la révolution. Merci Braham. Coucou ndry, coucou ndry Entso, coucou Kanto. Coucou, coucou, coucou. Ok. Atombokitsika arany a. Bonsoir Naps. Bonsoir Kiaina. Nazo. Coucou Erika. Coucou i Karen. Léo, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bonsoir, Yondri Tiana. Ie, faly fa anareo mba manatrika anato. Coucou le noble. Coucou, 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 coucou. Rema teo hatramin'ny fofony ve? Salama Gen Z Toliary Madagasikara. Salama. Manao ahoana nareo any? Efa te hatory be ve ndry? Allez, bonsoir daholo. Coucou, coucou Manu, coucou Cécile, coucou Fabien. On va pas tarder pour commencer, hein. Satria ny olona mety reraka avy miasa, coucou, coucou daholo. Hamaky anareo, hein, zavatra important voalohany indrindra, hein. De avy eo, hein, le zavatra niangaviako anareo tamin'ny voalohany hoe inona avy ny zavatra, inona avy ny zavatra hitanareo zany hoe tsy niova akory tao anatin'le fitondrana hoe lazaina fa hoe fanovana. Et surtout zany ny azo tenenina amin'izay de hoe misy miteny manko hoe ao anatin'izao ve de maninona ty izy? Ndrasa aloha a. Misy zavatra tsy normal koa ato amin'ny nifiko ato. Alors, hop. Ndrasa aloha ny tanako indray koa arany. Azafady indrindra. Avy eo vakintsika rehetrarehetra ny hetahetam-ponareo a, lazaina fa hoe hiova nefa tsy niova, ok, mbola pire noho ny teo aloha arany a, de vakintsika eto. Misy miteny hoe aa fanovana zany nga tout de suite. Rehefa manao fanovana de fanovana ifotony. Fanovana ifotony zany a dia manomboka ao amin'ny tribunal de ka hatrany amin'ny farany ambany. Rehefa io tribunal io mbola maloto a, kanefa ny hitantsika zany zao fa le ministre de la justice mihitsy no tompon'ny kolikoly miaro an'ireo oligarque a. Ho azavaiko aminareo zany zavatra zany. Ho azavaiko anareo a miandalana petit à petit de ho azonareo le izy amin'ny farany hoe maninona no tsy mi-s'occuper a ny tena ao anaty local Fanirisoa Ernaivo a, fa maninona izy a no mi-gérer a, no mi-s'occuper a ny dossier lehibe. De ngamba mahita efa fantatrareo ao hoe inona ny anton'izay zavatra zay. Misy intérêt goavana ho anazy manokana ao aloha de ny resa-bola mazava ho azy. Tsy s'occuper anareo madinika mihitsy izy hoe misy gadra havanareo ary a, de nareo tsy manana an'le vola be milliard de ajanony ihany nareo. Hiresaka momba le procureur narindritsika de le procureur Alban a sy le procureur teo aloha ny dombiasan-dry zareo zay olony Ravatomanga ankehitriny a, mbola olony Ravatomanga ireo procureur na tazominy ao ireo. Izy ireo procureur ireo, asehoako anareo hoe izy ireo olona ireo. Nisy fotoana tato tamin'ny voalohany niteny an'ireo olona ireo taminazy, esory teo reto olona reto a, fa reto olona reto olony teo amin'ny fitondrana teo aloha. Navalin-dry Anary Fanirisoa tamin'izay, henoy tsara fa efa manomboka mamoaka anareo an'le secret aho, fa za indray tsy anontanianareo avy eo hoe aiza le secret, aiza le secret. Efa manomboka miteny an'izany aho satria izany ny zavatra tenenina aty avoakako anareo. Niteny ndry tamin'izay ry Fanirisoa hoe aza asiana mafy aloha io Alban sy Narindra io fa mbola ilaiko. Nefa ny vavan-dry tamin'ny tolona taty taty à France a. Nampirisika anah ndry hanaonao an'io procureur Narindra io satria dia davan-dry place ahako. Zay no mahasoso-pokosa anah. Azon-dry? Ndry moa mampianatra anah an'izany miteny mahasoso-pokosa izany dia averiko amin-dry ilay izy ry Fanirisoa Ernaivo. Donc du coup zany a, alefaso ny cœur anareo. Zany miteny anareo hoe alefaso ny cœur anareo a. Ka alefaso ny cœur anareo, tapatapaka le izy satria tsy alefanareo le cœur. Alefaso ny cœur anareo. Alefaso, alefaso ny cœur anareo a. Asivy commentaire cœur be dia be. Asivy commentaire cœur cœur be dia be. Misy mi-signale le izy, c'est normal nareo tapatapaka. Zay le izy. Oui, tenenitsika io ranontay mandeha amin'ny robinet io koa i Mirana. Alefaso le coeur, asianareo commentaire coeur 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 be dia be. Après ny robot an'ny Facebook no mijery hoe tsisy zavatra tenenin'ity olona ity mamoafady na hoe zavatra tokony hoe raison hi-signaler-na an'ity compte ity donc ny coeur anareo mi-empecher an'le signalement an'ny devoly. Azonareo amizay? Za je ne je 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 m'en fiche hoe za hi demande coeur aminareo, nareo ihany de efa mahatsapa an'izay omenareo coeur fa pour vous dire hoe afahantsika manao an'le live am-pilaminana sans signalement satria ny robot am facebook no mandray an'le signalement de mi-examiner izy de rehefa vita ny exa ny examen-ny a de ozy izy izy hoe ah tsisy zavatra danger ty ozy fa ny olona ara manome coeur de mi-empecher an'le signalement zay no ataoko hoe mila an'le coeur za misy te hiditra video angaha ianareo? Ah ok aloha a, misy condition ze hiditra te hiditra video a, raha vao resaka contre ana satria zavatra teneniko eto tsisy hoe diso tsisy hoe mi-pour oligarque na mi-pour mafia na mi-pour an'izao fitondrana zao ka vao mbola hiteny handany anah hoe ah ianao zao na zao de tonga de tsy mandray aho fa raha ohatra nareo vonona tsy contre anah fa hanampy hevitra ho anah de midira aminah fa raisiko an-tanan-droa nareo a amin'ny invitation ny écran direct. Zao ny fandehan'le izy, tamin'ny andron-dRajoelina zany a de nisy a ny hafetsifetsena nataondreo samy procureur tao, de ireo procureur reo a nendany an'i Ravatomanga. Dia misy an'izay procureur Bertine izay, procureur général izy. Dia nosoloiny io Alban io. Io Alban io anefa efa mpanao afera be efa hatramin'izay an, ary olona akaiky anay mihitsy no nataony ny fatiny ary efa milliardaire io procureur Alban io. Vao nanomboka ny nomination any tao amin'ny la justice an, dia efa ni-constater za, dia efa niteny tamin'i Kala Fanirisoa za tamin'izay hoe ataon-dry inona ao io fa io nge ka olona corrompu be io lehilahy io. Zao tsara nitenen-dry anah akory Fanirisoa tamin'izay, sokafy tsara hoa ny sofina fa efa manomboka mamoaka anareo any atao hoe tsiambaratelo aho. Tahiana, aza mbola asiana mafy aloha io Alban io fa mbola ilaintsika io. Ok? Ok? De ahoana hoa io narindra io? Io narindra io koa ozy izy a, aza mbola asiana mafy aloha fa ilaintsika io. Moi je pensais que hoe izy zany a hampiasa an'ireo olona ireo a, hanao hanao stratégie-ny ahafahany mijery hoe aiza avy ny lavaka zao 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 zao. C'est le contraire, ahafahany mijery anaovany complicité io procureur Alban io sy io Narindra io, procureur Narindra ao amin'ny première instance, procureur Alban procureur général nanolo an'i Bertine izay samy olon'i Ravatomanga. Fanontaniana mipetraka dia hoe nareo ampiasoniny fa Apody any bien malaky Andravatomanga azahoany azahoany prime. Ampiasoany nareo de iny nareo fa manao hoe bravo bravo nefa ny olona Ravatomanga daholo ny raha miasa jusqu'à izy manao deal Andravatomanga mody hoe nanao ody nanao hoe namangy anazy tany ampigadrana an de Nanao deal tany zareo ary tsy vola kely fa vola be. Izay no mampatonga anazy PRRM amizao araka ny feo mandeha miady satria confisquer ny bulldozer ny conteneur anakiray feno arme any Ravatomanga. Safenareo zany an, ataony tohatra fiakarana fotsiny mba hampatonga anazy hoe populaire afahany mandeha any amin'ny fizotry ny fifidianana 2028 dia isika Malagasy, ianareo moa izany fa za, za manokana, nareo izay mbola, nareo izay pour ana, tsy nareo ao anatiny fa nareo fa miaraka amiko, fa ho an'ireo olona izay mbola manompanompana sy miteniteny ana sy misolelaka amin'io faniry ratsy io a, Dia izany ny zava-marina ho anareo, atoroko anareo A de Z, ary tena bien articulé mihitsy ny hamiteny anareo anazy, na ny fiteniko anazy ara tonga dia mahitsy, mazava. Tsy haingana be. Inona moa izany no tokony mbola handanianareo, hitehafanareo an'i Billdozera, an'i Fanirisoa, ankoatr'ireo olom-bitsy voavidiny sy milelaka anazy diaspora aty andafy. Fa presque ny diaspora aty andafy efa tsisy miraharaha anazy, manahirana anazy mi-recuperer an'ireo. Anirahana olona, recuperer Rakoto, recuperer Rabe, non, tsy mi-recuper, tsy afaka recuperena intsony ireo olona ireo ary nahazo opa mihitsy ndry hoe ko raha tsy KDR, fanalavana ny KDR zany tonga de teny ratsy be, raha tendry ho fantatra olona tao anatiny ADM, andeha ho recuperer ndry. Bref, fa eo zany le olana atsika, ampiasoa ny kala bulldozer hoe ahoana no Manahoana tompoko Fanja, Fanja Geo Ratovoson, ahoana no i manipulevany i Fanirisoa an'ny vahoaka malagasy par rapport ny tolona nataony taty andafy hoe ho samboriny Ravatomanga averina ny bien malaky ho samborina atao arrestation internationale Monsieur Andry Nirina Rajoelina atao arrestation internationale manipuler nareo tianareo hanao anazy hoe oui bravo ohatrin'io ataonareo io zany natao hoe manipuler zahay ato amin'ny coulisse ny mahafantatra ny zavatra rehetra rehetra zahay ato anatiny sy zahay niaraka anazy ny nahafantatra zavatra rehetra rehetra misy moa reo pi reo namany mpisolelaka anazy reo fantatro tsara ilay ataoko ny teneniko anareo hoe Eliza mahasahy miteny fa hoe ndry tsy naman'izany a fa nakanaka sary fotsiny Ny namboa razana dejà izy fona aminareo amizay satria io Eliza io isanandro isanandro miantso anah jusqu'à izy manafatra anah ho any ampiasanany jusqu'à izy amin'ny alina tsy ampatoriny ah miteny ratsy an'io ramatoa be a 83 ans a iasany ao io sa 101 ans izy teo 101 ans de fantatro daholo izy mahafantatra hoe Zay sy io Fanirisoa io mpinamana fa nohon'ny famevanan-dohany a, satria miasa en noir izy aty tsy déclaré dia mandefa vola any Madagasikara any sy ny sisa, mieritreritra izy a fa hoe handaitra aminà zavatra teneniny, nanao vava be moa izy tamin'izay hoe izy koa tsy matahotra anà a fa Pire noho izaho hono izy dia miandry an-dry za, raha pire noho izaho ndry le anti-belona ity. Sady amin'izay a, olona ratsy tarehy no tsisy ilaina anazy, mipampirafy vady, mimakorelina aty andafy aty. Bref. Tiako tenena dia izao, za sy io Fanirisoa io depuis 2022 mifankafantatra, ary isaky misy manifestation tsy maintsy tonga za, ary tsy maintsy eo za. Raha tamin'ny 2022 dia oui, nakanaka sary nekeko, ohatran'ny olona naka sary. Nefa za nirahana niteny foana tamin'ireny fotoana ireny, niteny aho, namana teneniko anareo fa tsy hoe namana misy karazany maro, namana fampiana manta sy namana masaka dia namana ohatry ny mifampitondra mpiray tampo dia namana amin'ny resaka politika na resaka asa. Nenay zany resaka politika eto tsisy idirako ny vie privée any mazava ho azy za koa tsy te hafantatra tato aho vao nafantatra ny vie privée any amin'ny MP alefa aty aminah za koa tsy te hafantatra sady sady tsy te halala anazy any iny a rifony nampiasainy a fiainany io a de moi je m'en fiche complètement fa nenah ny tsy tiako a Nampianarina nanaovana anay tohatra fiakarana androany hafa lazain'ny vava rehefa tonga eo amin'ilay place hafa ny ataon'ny tanana sy ny fisainana. Tsy ekeko na oviana na oviana. Ampirisihana miady an-dRakoto sy Rabe, ampirisihana mamely an'izao mamely an'izao. Manao za a! Satria noeritreretiko fa zay no hahatafita an'ilay tolona. Miraikitra le direct, alefaso ny coeur nareo a! Nareo variana miheno fa le le temps que nareo mi-papoter anle truc de mandeha le coeur nareo, alefaso le coeur nareo satria miraikitra le izy de tohizantsika le izy. Reo procureur reo mifandimby reo a, le procureur Bertine nisoloa le procureur Albon Ary le procureur Narindra, fantatrareo tsara fa le procureur Narindra le nanafina an'i Kiala Fenohasina tany amin'ny hopitaly hoe mbola re ao amin'ny réanimation izy. Tsisy tsy nahalala an'izany ary niteny za hoe procureur mpandainga de iza oza hoe mpilaza vaovao journaliste ve oa io sa procureur? Indry mihitsy ry Fanirisoa niteny tamin'izay fa hoe procureur akia io oa! De nampirisika ndry avy eo taty anaty MP hoe ataovy any mihitsy. Zao izy lasa miaraka amindry lasa ao anatin'ny gouvernement ao anatin'ny ministeran-dry. Nefa ramatoa sady efa mpandainga tsisy ilaina anazy. Aa. Fahatelo an. Coucou Iara. Fahatelo manarakaraka an'izay. Mbola ilain-dry ireo olona ireo, neritreretiko ndry hoe haka stratégie afahan-dry mijery ny lavaka hi-punisiavan-dry andeha hanaovan-dry acte bon acte zany ho an'ny vahoaka malagasy. Non, au contraire, ny zavatra ataon-dry, nafahan-dry mbola ilain-dry Alban sy procureur Narindra afahan-dry manangona ny harena bien mal acquis amin'ny malagasy. Tadidio fa ny bien mal acquis dia harena ny malagasy nalain'ny mafia ataon'ny oligarque. Ndry ça fait partie amin'ny mafia ankehitriny fa tsy ministre de la justice. Ndry ministre de la justice soit disant ndry Tsisy intérêt am vahoaka malagasy ny zavatra ataondry fa ndry lasa manankarena ao anatin'ny efa-bolana. Ary fampandriana adrisa daholo ny zavatra ataondry retraretra am vahoaka malagasy na tiandry izany zavatra zany na tsy tiandry c'est la vérité. Ameko anareo an'izao amizay ny zavatra teneniny le ramatoa rehefa avy eo mikasika iza avy ny tavela any Dubaï. any Dubaï. Zao ny zavatra zao ny zavatra misy an. Iza avy ny zavatra inona inona ny tranga tany Dubaï? Ary iza avy ny tavela any Dubaï? Ary inona nataon'ireo olo ireo any Dubaï? Niteny tamintsika vahoaka malagasy ve izy nanao déclaration fa hoe andeha hanao visite officielle any Dubaï? De i monsieur izy ty izy Lucien izy teo. Lucien Rabearimanana. Tsy izy irery no tavela any Dubaï fa misy olona maromaro tavela any izay ao anatin'ny oligarque mpanondrana volamena. Bonsoir madame Tahina. Nisy karana antsoina hoe Michael nandeha tany Maurice trois jours avant nahatongavan'i Fanirisoa sy ny délégation nentiny tany Maurice. Avy eo io karana io niara nandeha tamin'ny Dircab ministère de la justice tany Dubaï. Sokafy tsara ny sofina. Nanao fotoana tamin'i Kofali Daya. Avy eo i Kofali Daya iny niverina nanao arrestation an'i Raissa ary iretsy roa farany io no tavela miaraka amin'i Général Lucien Rabearimanana any Dubaï. Satria nikasa ny hody ny sabotsy teo nefa bloqué noho ny aéroport fermé. Mazava tsara amin'izay. Misy fanazavana ve ianao ry monsieur PRRM? Misy fanazavana ve ianao? Azavao aminay vahoaka malagasy aloha ny tanjona hoe inona le izy satria le Lucien Rabearimanana ao anatin'ny gouve- ao anatin'ny fitantanana, mpitantana, mpitantana zany dimy lahy nareo ao. Dimy lahy nareo ao. Mbola hiteny koa momba le sambatra le fahatelo aminareo somary fohifohy iny. Iza niketrika an'le trois conteneurs miaraka amin'ny Fanirisoa Heriniavo tao Iavoloha. Déterminé za hitanareo io. Déterminé za hilaza zavatra aminareo fahamarinana eto ry vahoaka malagasy. Za tsy adalaina olona ohatran'izany satria nanao vie very ny aiko aho taty trois fois za hospitalisé amin'ny harerahako mitolona. Io Fanirisoa io mahay an'izany, ato daholo ny sary rehetra rehetra. Mbola eo ampandrinan'ny hôpital aho tsony en vidéo miteny azy Fanirisoa je suis à l'hôpital, je suis fatigué. Tonga dia notapahana, ah bon rétablissement hozy izy miala tsiny. Lazaivo fa mandainga indray aho. Dia lazaivo indray amin'ny mpanaraka an-dry sy amin'ny fatin'olona milelaka an-dry ihany hoe tsy notanterahako ny zavatra nasainy ni-demander-ko anazy dia izao ny ataony. Non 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 non! Un jour mbola azavaiko amin'ny mpanaraka anah hoe inona ny avian-dry namoaka ny secret-ako hoe za accusé-ndry hoe bipolaire a, inona ny nataon-dry hoe za very asa, natsipin-dry tany amin'ny olon-kafa, dia amin'izay olon-kafa manao an'ilay izy manao anah, tsisy afa-tsy ndry ndry anefa ny teneniko an'izay zavatra izay. Là je vous expliquerai un jour. Ce n'est pas le cas que hoe zako tsy nanao an'ilay hoe izy tsy nanaiky za tsy nanaiky ny zavatra nanao non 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 tsisy idirany tena tsisy idirany tsisy idirany fa mauvaise foi iny kala mauvaise iny za ange miteny ana miteny an-dry e za eto a eto aho hatramin'ny farany aho eto miaraka an'ireo vahoaka malagasy ireo na hitodika havia ndry na hitodika havanana moi je suis là et je serai là et je suis toujours là Fa tsy hoe ndry ny ministre de la justice an, dia hoe ndry ny manam marina. Non, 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 tsy izay. Zay. Donc, mila valiny ity ry PRRR. Averiko indray, averiko indray. Sokafy daholo ny sofina. Ze afaka mi telecharger a ity ity message ity à moitié rehefa publier-ko ity zavatra ity de telechargeo juste sa asivo legende de adresseo am PRRM Mickaël. Ozy izy nataony bonsoir madame Tahina, nisy karama karana antsoina hoe Mickaël nandeha tany Maurice trois jours avant nahatongavany Fanirisoa sy ny délégation nentiny tany Maurice c'est à dire avy aty à France kala Fanirisoa dia mbola nanao déviation nandeha tany Maurice niaraka niaraka ny miaraka amin'ny délégation-ny nanao fotoana. Dia nentiny tany Maurice avy eo io karana io niaraka nandeha taminy dircab ministeran'ny justice tany Dubaï. Izy zany dircab ny justice ao a Dubaï, lasa any Dubaï bloqué any. Asehoy anay eto hoe ao amin'ny ministera ao Faravohitra avy eo io dircab io haingana. On n'est pas bête hein, on n'est pas dupe non plus. Mais c'était toi qui n'est pas intelligente. Satria ndry tsy intelligente, satria ndry a focaliser amin'ny resa-bola ny sain-dry. Dia tsy hain-dry hoe misy olona eo akaikin-dry eo mi-trahir an-dry satria marina tsy mba maty akia. Tsy possible ho infiltrer-ndry ny olona, ho filtrer-ndry ny olona. Manodidina an-dry eo il y a beaucoup de gens infiltrés si tu veux savoir, c'est ça. Tadidio fa tsy ny mpito tsy ny juge rehetra ao amin'io firenena io no tia an-dry, surtout ao amin'io capitale io. Zay kia aty alavitra aty a, afaka miteny tsara. Asehoy le dircab, aiza le dircab-ndry, aiza izy? Aiza ry PRR ny justific ahoana amin'ny justific justificatif anao amin'ity zavatra ity? Vakiko averiko indray. Avy eo i karana io niaraka nandeha tamin'ny dircab ministère de la justice tany Dubaï nanao fotoana tamin'i Kofali Daya. Ary eo Kofali Daya iny niverina nanao arrestation an'i Raissa. Ary Raissa iretsy roa farany io tavela miaraka tamin'ny Général Lucien any Dubaï iny satria nikasa ny hody ny sabotsy teo nefa bloqué any satria tsisy aéroport. Hihamafy ange io ady io e! Ho possible ary io lasa ho troisième monde troisième guerre mondiale. Za tena misaotra an'Andriamanitra isan'andro isan'andro akia a! Plus ndry manao acte plus la vérité akia hitako a! Za tsy azon-dry anaovana ratsy ry Fanirisoa, zay efa teniko tamin-dry, fais attention à toi, oui fais moi confiance, miaraka amle le feo mody milangolango, inona ndry le José? Tenenana eto koa, inona ndry le monsieur José manao rose rose? Inona ndry iny? Mbola resaka hafa iny. Inona ndry iny? Tsy idirako ny vie privée an-dry hoa a! Fa matoa za miditra amle vie privée eto de misy dikany aho miteny an'izay hoe inona ndry le José? Le rangahy. Mbola misy message ato efa novakiako teto hoe iza le José? An? Asio fanazavana koa ry PRRM a, hoe ahoana zany décision nao a amin'iny Lucien Rabearimanana iny satria genre abandon de poste. Nareo aloha ankehitriny mbola tsy reconnu a. Nareo tsy reconnu androany ary nareo milaza hanao feuille de route rehefa avy eo nareo fa andeha hanao compte rendu inona ny zava-mita jour de lendemain nareo de mivadika de iza ny hino anao an'izany de hoe ianao koa hilatsaka ho fidiana amin'ny 2028 ianao mihitsy ny premier liste de tête le premier liste Iza no hinan'olona mivadibadika A de Z? Androany ianao militaire dia rapitso ianao civil, iza no hinanao an'izany? Au début ianao dia miteny fa izay olona rehetra rehetra ao anatin'ity membre gouvernement fitantanana ny fanavaozana ity tsisy milatsaka 2028, rehefa hitanao fa hoe hoe mivezivezy tatsy sy izay zavatra konokononin'ny sainareo tao nareo au jour jour de lendemain nareo miteny hoe hoe aa vahoaka nanome voninahitra anah, non tsy izay aloha ilay tany voaloha. Le hoe nanontanian'le mpanao gazety nefa anie question piège le izy hoe ianao ve tsy hilatsaka am 2028 de lasa ianao a mitsolatsolana hoe raha miteny ny vahoaka hoe ila milatsaha ianao de hilatsaka satria le zavatra tsisy vahoaka hiteny anao an'izany fa nareo retraretra ihany mikokonona le zavatra c'est à dire ianao tsy mijoro amin'ny hevitranao au lieu de ianao namaly an'le journaliste hoe non za efa mitana ny hevitro an ampahendrena a Teny aho tamin'ny vahoaka malagasy fa ze rehetra ao anatin'ity fitondrana ity tsy milatsaka 2028 donc tanako ny hevitra. Zany ny fahendrena monsieur PRRM. Fa ny anao tsy zay ny navalinao fa hoe raha miteny anah ny vahoaka milatsaha dia milatsaha. Afaka volana vitsivitsy moa ianao iny miteny iny hoe nanome voninahitra anah ny vahoaka ka manomboka androany aho tsy militaire intsony aho fa civil. Fa nanome voninahitra anah ny vahoaka dia hilatsaka aho. Zay ny antony le nanaovako an'le vidéo iny hoe nanome voninahitra anah o. Ka valio zay zavatra zay. Zany ve ny olona hitondra anay? Vadibadika ohatran'ireny tanalahy ireny. Dia izao amin'izay arany. Hiresaka momba le conteneur tsika. Ty koa tena resaka mampalahelo ty ary mampitatatata ny ny malagasy zay tompony io conteneur io. Mandataire le olona fa de nalahelo izy zany a. De ho tantaraiko anareo ny aferan'io conteneur, conteneur efatra le izy. Mbola mitodika amin-dry ihany ary Fanirisoa, avoahy ny conteneur an'olona ao Iavoloha. Avoahy ny conteneur an'olona. Nataonareo fa marchandise marchandise an, suspecte le izy. Nataonareo daholo ny verification nataonareo sy procureur narindra tao Iavoloha. Négatif ny valiny le izy satria nieritreretinareo fa misy drogue tao anatin'le conteneur iray. Le conteneur iray nisy sigara, le conteneur iray nisy panneau solaire, conteneur iray nisy moto électrique. Ankoatra ny conteneur iray niadivanao sy PRRM, niadivan-dry sy PRRM, misy ny arme ny Ravatomanga, zay dia davin'ny PRRM amin'izao tsy avoakan-dry fa bloquer-ndry satria efa nahazon-dry jinjany. Asianareo cœur hoa, asianareo cœur. Avoahay eto amasom-bahoaka eto reo conteneur reo satria niteny PRR rehefa négatif ny valin'le izy tsy nahitanareo drogue satria nataonareo hoe marchandise suspecte dia nosavaina tsy nahitanareo drogue dia ameo ny zavatr'olona hozy PRRR ameo ny zavatr'olona fa tsy fihinin-dry sy procureur narindra ity procureur narindra ity a Ianao angamba mitady ho alana konko ianao amin'io asanao io ohatry ny natao an'io bulldozer nataonareo an'io bulldozer io taloha. Fa satria ianao tena complice sady eo ambodiny foana isan'andro izany, midira ianao MP aminà aloha miresaka aminà mifampiresaka tsika. Nareo salibon mihitsy ny iriko miditra MP aminà satria potsipotseriko ato nareo menakavy. Reo olona ireo tsy afaka miteny reo olona ireo ireo malagasy ireo nisoloky teny eto. Be dia be ireo miteny hoe tsy afaka miteny izay fa na raha tsy izany dia migadra. Fa nareo izany ambony lalàna, tsy ambony lalàna izany nareo. Na za miteny izao tsy ambony lalàna fa tiako fotsiny nareo manara-dalàna ohatranà. Fa tsy manao hoe androany hoe zay zao no eto na hoe ohatr'izany no eto nefa milaza fa zany nanasorana an'le olona teo. Ahoana moa no tsy hanaovako faire appel an'le nanohana orange? An? Ahoana moa zany ny tsy hanaovako an'izay zavatra izay hoe tapaka ve? C'est c'est pas possible tapaka. Asivo cœur, asivo cœur. Asivo cœur, asivo cœur, asivo cœur, asivo cœur. Alefaso ny réaction nareo cœur, alefaso ny réaction nareo cœur, commentaire cœur fa misy mi-signale ny compte-tsika misy mi-signale. Dia zao, ameo ny conteneur an'olona. Misy olona ao manana mandataire amin'io conteneur io satria efa nibotrinareo le sinoa tompony lasa nody any any Chine any Japon de misy mandataire ao midika an'izany mandataire zany a manana responsabilité amin'ny zavatra rehetra rehetra napetraky ny tena tompony ny fahefana rehetra aminazy. Henoko izao fa nataonareo ravitoto ilay izy. Dikan'izany ravitoto izany dia mot clé re olona. Dikan'izany ravitoto izany novain-dry zareo amin'ny anaran'olon-kafa ilay mand le mandataire an'le conteneur. Sans suite izany ilay izy par rapport le mandataire tena mandataire fa navadika tamin'ny olona hafa. Inona moa zany le mapme aloha ry Noé Manitra midira MP ko, mila miditra MP aminazy za tsisy tsy tsy manana tsy manana contact ko zareo, mila miditra MP aminazy miresaka mifanazava aminah hoe inona marina no tena iraisan'ny tsikombakomba amin'olona corrompre ohatran'io Fanirisoa io. Azonareo ve? Donc du coup, oh là là. Mandeha tsara tsy tapaka. Merci beaucoup. Amin'izay fotoana izay a, ny resako voalohany tapany voalohany teo hainareo tsara hoe ohatry ny ahoana ny crapuleuse nio Io crapule ananany io Fanirisoa Ernaivo io, tsy handeha hanasoa ny vahoaka izy fa hiara-hiasa amin'ny mafia hanangonany vola. Azonareo zay? Maninona tsy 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 kitihany mihitsy le le oligarque reo, le jeune jeune homme mafia reo maninona? Ao anatin'le publication teneniko anareo ankeo le misy an'le hoe Alatsao eto amin'ny com ny zavatra hitanareo a, tsy miova ankoatra akory après un coup d'etat 2025 iny, izay halahelonareo any amin'ny faritra misy anareo avy any dia ataoko vidéo sy live ho hitan zareo. Atombokontsika ary ilay izy. Dia misy ny commentaire ato miteny hoe ny rano dia tena ikoizan'ny fianakaviana loatra feno ny koveta sy ny seau sy ny bidon eraky ny trano sy ny any amin'ny douche satria dia misy efatr'andro hono no tsy mandeha ny rano dia tena fijaliana. Dia rehefa sendra mandeha dia fenoina daholo ny contenant retraretra ao an-trano fa tsy hoe après firy jours indray vao hiverina. Izany rehetra rehetra izany, ny vary mbola 900, ny vary mbola 850. Dia misy mitaraina ny vidin'entana, ny ppn izany, ohatra hoe ny tongolo lasa 5000 an, ny farine lasa 5000 ny kilo, menaka lasa 5000 ariary ny litre. Izany rehetra rehetra izany. Feno réaction izy ato. Ny fiovana zao ozy izy le namana anakiray a de migadra ze miteny ny marina. Zay ka! Zay le fanovana. Nefa hoe lazaina tamin'ny andron-dRajoelina hoe tsisy liberté d'expression de niady an'izany koa tsika taty ry Fanirisoa. Ankehitriny ndry mampihatra an'le izy indray. Tsy azo ekena. Tsy azo ekena. Alao ny olona hiteny sy hitsikera. Liberté d'expression. Anatin'ny abus de pouvoir ataon-dry izany. Afaka toriko amin'izany ndry satria tsy izany ny tolona natao taty. Ankoatra ny hoe fangatahan'ny Gen Z ny rafitra ovaina radicalement. Afaka mitory anareo koa izy amin'izay lafiny izay rehetra rehetra izay amin'ny resaka constitution sy ny sisa sy ny sisa fa ny anahy zavatra nitolomako taty dia ireo zavatra ireo, ny abus de pouvoir, ny impunité, ny corruption, ny liberté d'expression, ny divana taty. Dia afaka toriko ndry fa satria misy mitaraina ireto vahoaka ireto a, afaka hitoriko an-dry. Satria tsy izay ny divana taty, izay tsy sôlafan-dry a. Tsy sôlafan-dry, tsy bonus-ndry. Ka andeha hametraka an-dry eo fotsiny, andeha hanangonan-dry bien mal acquis, harena malagasy ho ataon-dry hare, fitaovana hanangonan-karena. Ny anay dia ny famafisan-doha ilay colonel sarotra atoro tsy mety manala an'ilay mafia mpiara-miasa aminy. Maheno tsara ianao ry PRRR PRRM a! Zahay efa traboina eto Toamasina jiro tsy misy nefa milaza fa manao zareo. Lavitra be ny fandehanany mi-charger téléphone, frais 5000 aller retour. Aller fotsiny, 5000 miverina, mandeha tuc mandeha tuc. Tsy maheno vaovao mihitsy. Nihena niakatra ny vidin'ny essence, sahirana tena vao may tetez tetezin'ny jiolahy station rehetra io. Zany rehetra rehetra zany an fitarainan'ny olona daholo zany. Tsy manao organisation tsy mahay organisation ny fitondrana na ny jirama na ny commune mbola misy fako maimbo be amin'ny arabe na ny BNGRC tena hoe zéro ariary. Zany ny fitarainan'olona ato zany. Ary ity fitarainana ity ataontsika matetitetika amin'ny live izy ity. Misaotra anareo rehetra rehetra aloha mbola eto a, eo amin'ny 5550 teo nareo amin'izao 22 heures alina izao na reraka ny asa aman-draharaha dia misaotra anareo a nanome voninahitra an'izao live-ko izao satria important be a amin'ny fiainan-janakitsika futur zanakitsika izy ity a sy amin'ny fiainam-pirenentsika surtout indrindra indrindra fa tsy azo atao ny famotehana ny firenentsika no avy ny taranakitsika sy ny tanin-janakitsika. Tsy dia misy mpiresaka ny maha olona ireny video maromaro hitarainan'ny mponina mivoaka eto amin'ny réseaux sociaux ireny. Misy olona maro tratrany kely tsy mba mamindro dia lasa ny taniny izay efa nohajarian'izy ireny efa ela. Maheno an'izany ianao ry PRRM a! Mila jerenao an! Hoe sy jeren'i kala bulldozer a! Iza avy le olona manana tany a! Dia alaina nefa efa nanajary efa ela be. Tany domanial moa ny anaran'izy teo je sais pas quoi. Misy lalàna mifehy an'iny. Manajary an'iny ao anatin'ny 20 taona sa folo taona dia lasan'ilay olona d'office ny tany gratuit manao an'i titre borné. Tsy haiko ny terme terme technique an'ilay izy fa zay ny fanaovana an'ilay izy satria za avy nividy tany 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 Anosy Be Hellville tany domanial ilay izy, za no nikarakara an'ilay tany hatrany amin'ny topo domaine tany Anosy Be Hellville hatrany Dego dia haiko izay zavatra izay. Lalàna izay zavatra izay. Donc du coup, henonareo tsara izany mikasika an'izay tany izay, aza ataonareo kely tsy mba mamindra izy e! Na tsy manana milliard araka izy ry Fanirisoa dia mba jereo reo a! Oadray! Inona ity? Fa aza dia le olona angalana milliard foana no somokorina ataotaotao zao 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 eo. Mandany vola mpanjakana en plus, inona mbola naleha tany à Maurice? Sa omeo justificatif fa vola avy any am-paosindry iny nandeha ny déviation tany à Maurice sy ny délégation ndry? Zay aza atao olona adala a! Zay aza atao olona adala a! Fitahiana victime ny anniversaire Ambohimalaza dia tena mampalahelo, efa mitaraina amin'ny mamany nefa tsisy miraharaha. I izay i Fanirisoa io no nisekoseko tamin'ny resaka Ambohimalaza koa taty dia fantatra izany izao fa nataony tohatra fiakarana daholo ny tolona nandeha taty a! Dia za mitatatata aminareo eto tsy resaka hoe tsy nahazo place tsisy rarahiko an'izay place nareo any fa very maina ny tolona natao tolom-pahafahana tsisy tanterak'i Fanirisoa fa lozany mandeha manaraka ny oligarque mitady milliard ny karana be dia be eran'Antananarivo a eraky Madagasikara eraky Maurice hatrany amin'ny Vatomanga lazainy fa hoe ampodiana ny bien mal acquis azahoany prime ho anareo. Tena tsisy frein zany vavako zany. Tsisy frein zay vao vita tapitra. Misia saina. Ho anareo zay mpanaraka anah moa efa mba mitototro nareo hoe mise conscient conscient manana conscience nareo oa efa tena conscient conscient tsara za zany fa aleo za hanaraka an'iny consciente tsara za zany fa za hanaraka an'ireny fa le tiako tenena ho an'ireo olona zay mbola dindery dindery zany olona vendrana tsy amen'i Fanirisoa un centime akory ny miditra any anatin'ny loyer any na na any an-kapoakam-bariny. Civil izy io sa colonel sa mpiandry hozy izy ny fanontaniana ato. Feuille de route sa sa chronogramme ny zava-bita sy ny fanaovana fanavaozana ny tao amin'ny refondation. Président dimy nefa firenena mahantra indrindra, jet privé ny bobaka nefa tokony mbola sarety. Hum. Mampatonga saina ihany zany ry PRRM. Dimy nareo ny ao. Nefa pays mahantra indrindra. Karamanareo nefany an, ohatrinona par tête? Nalefanareo foana ny jet privé, ohatrinona ny karaman'ny jet privé? Nefa ny firenena mahantra. Inona ny ao anatin'ilay jet privé? Dia mody manao cinéma savaina eo Ivato. On s'en fout. Efa fantatranay hoe cinéma fa le olona mampalahelo an, le gasy mampalahelo manao hoe ah exemple, oui bon exemple, patati patata mon oeil, mon oeil aloha azafady aminao ry PRRR fa tsy za zay. Mila fanontaniana mivaly fanontaniana ity PRRR PRRM azafady fa enao mila mitsangana enao hoe inona nanaovana anao teo jour de lendemain enao nitsangana tery amin'ny 13 mai. Zany nahafantatra voalohany ianao ny président tenenin'i Fanirisoa anah. Ahoana moa no anekeko fa hoe ianao mbola hoe misy CV be dia be ao ka tokony Rayanna sy Rahana ministre. Aa efa mi-commenter anareo sy ry Siteny ireny e. Zao ny atao ministre, zao ny atao pan, zao ny atao an'izao, andehanantsika manao an'izao, zao zao zao. Tout est monté. Ha? Fa ho an'ilay olona tsy amin'ny colis tsy mahay an'izay zavatra izay, za miresaka amin'i Fanirisoa nahaizako an'izay zavatra izay, hatramin'ny resaka hoe misy ny élection anticipée. Et c'est quoi le le l'élection anticipée? Oui, tu peux prendre après. Et tu me laisses un tout petit peu. Dia ny atao hoe élection anticipée zany hoe atao directoire militaire aloha ilay izy a, dia misy élection avy eo a. Mandra-pahatonga ny 2028. Na tsy notontosainareo ilay izy, navadibadikareo teo ny resaka, navadibadikanareo teo. A? Zay hoa le zavatra teneniko anareo, alefa avoay le secret, efa mamoaka anazy anareo petit à petit zay fa anjaran'le olona tara reny a, azavao amin'ireny rehefa manao commentaire izy rehefa le hoe aiza ianao zay manao ampamoaka eo sy ny sisa. Za tsy mpiasa anareo ary za tsy karamain'iza n'iza, mbola averiko ihany, aza manely tsao hoe za karamain'i Rajoelina, fa rehefa karamain'i Rajoelina aho dia omeko vola nareo, ary za tsy handainga aminareo hoe oui za karamainy, tsisy tombotsoako ny handainga anareo raha ohatra ka hisy izay zavatra izay, pour le moment tsisy izay zavatra izay, za aza accusecusena pour rien. Mazava? Inona moa izany fa tsy ireto compte fake-n'ilay Fanirisoa ireto tsy manana argument ireto ihany fa tratran'ny marina no manelinely tsao an'izany. Ndraso tsika hamoaka. Pire noho ny teo aloha aza ny zavatra iainana, hozy izy ny olona anankiray. Le rano tao amin'ny le rano toa vadika rano maloto. Kolikoly aloha dia tena tsy afaka hatreto, izay miteny dia enjehina. Misokafy daholo an, sokafy daholo ny sofina. De ka tsy sahy miteny anefa gagazo e, avy hatrany raha vao miova famindra kely. Marina mihitsy izany satria za mahafantatra olona tonga de naleha tany an-tranony de tonga de gagazo. Avoakantsika tsikelikely fa fa be dia be ny dossier mety hivoaka ato ho ato i Gabin a. Ah, ny délestage aloha dia mbola eo izany hoe jiro hoe koa hoe rano tena grave be mihitsy le milahatra bidon jaune araka araka ny tanàna. Ny lala ny lalana ratsy dia ny olona fo ny olona forongony teo aloha ihany no eo. Avy eo lasa pire atolotra at at inona pire ny teo aloha ny zavatra amin'izao fa toa mameno poche daholo ry zareo. Azavaiko kely ity tenin'ity madame ity an! Le forongony teo aloha aoka hazava aminareo. Azavaiko anareo eto ny forongony teo aloha. Hitanareo ry zareo lazainareo fa hoe reo mbola le forongony reo ihany sy le foza ozy izy nareo no ao anaty gouvernement à 60%. Efa tetika nomanin zareo io andotoana ny tgv. Fa matoa reo eo de efa misy complicité ataondry zareo fa ekipa an-dRavatomanga daholo ireo. Araka ny henoko a, dia ekipa an-dRavatomanga PRRM. Hamarino izay a, raha ohatra ka marina na diso. Rehefa avy eo indray dia ndana indray mandeha any amin'ny any amin'ny télé sy ny mangala indray média any hoe capturer indray ity sariko manja kely ity. Za dia eto anatrehanareo dia se faire belle foana satria Andeha eraky Madagasikara indray ity tahiny ity fa hoe niteniteny zao sy zao sy zao. Za tsy miteniteny fa za mila marina nampitako an'ireto vahoaka ireto. Satria zay ny zavatra rehetra rehetra misy. Ny feo toy ny atody raha vaky manan'elatra. Nareo tsy voatery ary tsy possible hi filtrer ny olona manodidina anareo. Mbola averiko ihany izany. Na hanao inona eo nareo na hanao inona nareo, nareo samy nareo ihany mifamotika. Donc du coup an, momba an'le hoe forongony, zareo efa commenter an'zareo io, entina hanaratsiana an'le orange. Satria sady tia vola no tia harena. Mety ça peut aussi hoe misy infiltré any orange koa ao mba hijery ny zava-misy, hanomezana vaovao anay. Azonareo amin'izay le tic tac fa misy tena orange mihitsiny an, tsy orange fa tamin'ny Ravatomanga sy Rajoelina mbola tsy niady a, de olon-dRavatomanga daholo ireo lazaina fa orange ireo. Andotoana le ato antoko tena orange tena mijoro. Eritrereto fa le procureur teneniko anareo fotsiny de olon-dRavatomanga solo solo an-dRabertine ny ab al izy ty izy teo i Alban sy procureur Narindra de mbola inona inona za tsy fiarovako orange fa mba sois honnête et juste parce que on veut ça On veut la vérité, on veut le, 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 la vérité, c'est tout. Fa tsisy hoe io tahiny io koa zany de orange a, io tahiny io koa zany rehefa miteny de orange. Tokony teneniko teto daholo. Za ange teto niantso an'i i président Ravalomanana e, hoe andany nareo a, fa efa naresy nareo amin'ny Harilala, tsy ni-agir zareo jusqu'à maintenant. Tsisy raharahiany an'izany. Dia avelao izy any andry zareo any nenazy. Ataoko daholo. Raha misy ary zao HVM, HVM mbola tsy nahitako mihitsy ny aloha hatreto na kely arany. Satria mety hoe misy HVM any an, fa tsy ao anatiny, misy HVM any Rolly Remercia io ngambany izy teo raha tsy diso aho. Io, io gadra lava io, io rangahy gadra lava io moa zany dia atao mitokana, atao, atao, atao atao miasa amina fonction publique nefa efa fantatra fa hoe ny olona efa gadra maloto casier judiciaire tsy tokony mandray anjara amin'ny fonction publique zany rehetra rehetra any azony atoriana ndry daholo zany Fanirisoa satria ndry a tsy manaraka ny lalam-panorenana manosinosy anay ho vahoaka malagasy azondry tsara izay tsy ny vahoaka rehetra aky ny dondrona. Dia zay ny momba an'iny. Ataovy alaivo ao an-tsainareo fa tsy voatery orange hoe handoto no ao fa olon-dRavatomanga zay mody atao hoe enjehan-dRavatomanga angalana ny fonareo fa tsy enjehan-dRavatomanga na dia ataoko ary hoe concurrent ny Kofalidaya sy ny oligarque nama Kofalidaya. Efa nisy fifanarahana tany. Nenazy ne vola no mi-compte e! Vola no mi-compte. Inona no irarahiana ze afera taninao any? Inona no irarahiana ze Ambohimalaza antsony? Inona no irarahiana ze zanakao nisy nanolana any? Tsisy irarahiana an'izany. Izy a, io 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 procureur Narindra io mihitsy niteny hoe i Fanirisoa no mi-s'occuper ny afera lehibe. Zany hoe ny afera lehibe ihany no mi-s'occuper eny fa nareo tsisy irarahiana anareo zany. De mitohy foana mitohy ihany ny zavatra ratsy atao satria izay efa corrompu. Satria nareo tsy manana tsy manana milliard nareo ko. Inona no irarahiany anareo? Hum. De zao an. Ny volamena aondrana no tena mampalahelo ny gasy nefa ila tsy hihinana intsony. Tena marina izany. Vao may didy jadona, gadraina ny mpanao sarin'alika amin'ny FB, tsy avela mihary tory le zaza maty fa inona mipox inona? Tsy mitombina akory. Any andafy foana no anton-draharahany nefa eto an-tanàna traboina, mijaly, mpangalatra mitombo isan'andro. Henonry tsara izay? Henonareo tsara izay mpihinam-bolam-bahoaka mandeha aty andafy ireo? Embouteillage an, vita eny ny torimaso. Embouteillage, lalana ratsy ny dikan'izany nefa mitombo ny olona manana fiara. Anatin'ny fandaniam-potoana ny olona izany zavatra izany. Matoa izany hoe vita eny ny torimaso. Lany eny am-pandehanana ny énergie sy ny fotoana. Ny fotoana ohatry ny aty an-dafy hoe le temps c'est de l'argent. Dia efa faty antoka lehibe ho an'ny olona anankiray ny lany fotoana amin'ny embouteillage. Aty an-dafy raha ohatra ka tsy mandeha ny transport dia tsy maintsy misy navette eo misolo anazy aloha raha hoe tsy mandeha ny métro. Raha ohatra ka hoe nisy grève tsy nandeha mihitsy ny métro dia efa rembourser ny volanay, rembourser-n'le tompon'andraikitra an'le fitaterana satria manaja, manaja olona, manaja vahoaka ny fitondran'olona. Dia ny jiro sy rano niadivana, rano tapaka adiny dimy no maty, cinq heures du matin, tsy miverina raha tsy 23 heures du soir. Paris Tana partie Tana Nord. Merci. Maheno tsara daholo a. Jiro sy rano niadivana nefa amin'ny dimy maraina tapaka amin'ny 23 heures alina vao misokatra. Na za tsy eo amin'ny toeranareo ary. Za angamba ndreto a marary fo amin'ilay izy. Il faut que za zany tena tsy mandray à cœur an'ilay zavatra satria tena hoe tsy haiko e. Le ao anatin'ny saiko zany hoe raha za zany tany an-toerana tany fa tsy taty de moi je suis aussi comme vous. J'ai vécu telle chose tena hoe ohatr'izao anareo zao mihitsy aho zany any. Zay le olako. Azonareo an-tsaina ve? Azonareo an-tsaina ve? Zay le olako. Mipetraka amin'ny place-nareo aho. Le izy koa tanindrazana a, nilatsahan'ny tavony, ny dadabeako sy ny bebeako an, mpitolona be foana, mpitolona be ary makista be, zany bebeako zany an, nitolorana chevalier de l'ordre national tamin'ny maty, dadabeako koa c'est la même chose, tamin'ny bebeako maty an, ny militaire no nilanja ny fatiny, narahana musique. Dia école EPP CEG lycée mpanjakana aty Tamatave potiky ny cyclone. Tavela eo ny mpianatra classe d'examen ihany. Mianatra mianatra mampalahelo Tavela eo ny mpianatra classe d'examen ihany no mianatra. Mampalahelo ny école privée efa maro no niverina nianatra fa ny fanjakana tsy afaka nianatra, azon'ny tafo ny ankamaroany dia tsy misy nanamboarana mba vonjena haingana azafady. Ankoatra ny bureau mpanjakana toy ny firaisana dia nahoana loatra no mbola maro ny tafo lanitra tsy mbola nokitihana mihitsy tsy tokony ireny ve ny priorité? Ny traibona angalana liste manko tambiny fotsiny fa fanampiana mbola ireo privé no hita kokoa toy ireo zareo fanjakana, BNGRC. Henonareo tsara izany? Satria hoentina délégation neuf personnes anatin'ny jet privé hofaina milliard cinq milliard tompoko ny vola tokony nanaovana tafonareo nentina ny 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 soutenir nanao bravo président sy je sais pas quoi taty à Paris taty azonareo ve zany mbola iny kala Fanirisoa sy ny délégation nanao déviation nandeha Maurice omaly vao nody ta Madagasikara. Azonareo zany, zany no atao hoe fandaniana. Tsisy azafady, azafady. Tsisy raharahiana ianareo eo. Izay ny antony hihetsehantsika. Ahongano eo koa nareo raha ohatra ka zay no tadiavinareo ary. Efa fanendrikendrehana daholo nataonareo anay hoe reo diaspora reo hoe miketrika fanonganam-panjakana. On s'en fout ohatry ny nataon-dry taty zany. Ndry ary nanome vola mihitsy. Fa tsy ni-abouti le izy. Le jour naika nanaova le jour nanaovana ny opération ndry tany amin'ny hôpitaly naika nipoahany le izy. Lanin'olona hozy izy ndry ny vola. Asa hoe tsy haiko hoe taiza nahitandry vola aloha fa za aloha je crois pas hoe nanam-bola ndry. Fa mety volan'i Kofali Dayana le karana sasany oligarque any amin'ity Raissa nefa misy misy vidéo misy enregistrement. De ndana indray sambory i Raissa anaovako andry ato. Za mihinana ndry. Efa tsy hay izay lazaina fa mille fois noho ny teo aloha ny zava-misy amin'ny fitiavan-tena trop trop trop. Zany ny fitarainan'olona ato ry PRRM. Ny rano lasa ranom-potaka. Zany. Nareo ve, fanontaniana mipetraka zany hoe, nareo ve an, mihinana ranom-potaka any an-tranonareo? Miseky amin'ny ranom-potaka ve nareo any an-tranonareo? Maty jiro lava ve nareo any misy anareo any amin'ny tranon'ny karana any? Valio kely izay zavatra izay, izay teniko izay. Rehefa mba hi-capture an'ilay sariko koa dia mba ilay sariko manjamanja capturer-na dia alefa eraky Madagasikara. Ohatry ny hoe ilay position-ko mba tsy mivareraka vava iny. Ratsy loha! Tena zavatra ohatran'izany tena hoe ratsy loha, ratsy loha. Dia io jiro sy rano io foana izany miverimberina aby sy ny embouteillage a, ny vahoaka ampahorian'ny mpitondra mitsangana sy matory. Mampalahelo izany an. Ny solon'ity fitondrana ity vary stock efatra zinga ny subvention tokony ho an'ny mpampianatra privé isan-taona. Ahoana indray koa izany? Iza no tompon'andraikitra an'izany? Endrasana fotsiny ve izany sa henoina fotsiny sa horoasina sa ahoana? Tsy haiko izay miova, vao maika manema Madagasikara. Fizarana seza betsaka dia patsipatsa eran'ny tanàna. Ry Ramora favori avy no miakatra an-dapa. C'est du n'importe quoi. Tena hoe j'hallucine. Dikany indra mora favori indra fantatra anareo a dia te hi-cibler an'i Bakarte izy. Hi-cibler an'i Bakarte ho atao fitaovana politika ho manipuler-ny fa tsy mi-cibler an'i Bakarte mba ho même niveau ny aty ambony. Imaginez-nareo zany Bakarte a! Nareo tsy azo atao an'izany Bakarte zany intsony ny anaranareo rehefa hoe une fois fiovana e! Atao fitaovana ange nareo avy amin'ny moramora favori e! Aza manaiky an'izany nareo. Mila ampiakarina nareo aty ambony aty amin'ny haut quartier moa zany fiteko anazy. Fa nareo aza manaiky atao an'izany intsony. Fa io sensibiliser ndrareo nareo a, satria nareo hoe mahantra satria hoe bas quartier. Fanambaniana ange zany ataon-dry zareo zany e. Azonareo? Tsy dia raha mora favori ny miakatra an-dapa loatra no mampalahelo. Fa le andeha hanaovana fitaovana anareo plus tard a. Sokafy ny masonareo. Malagasy ianareo, mendrika omena zavatra. Égalité amin'ny olona retraretra. Odry, olombelona ange nareo e! Fa ny any anatin'ny sainy, araka ny re anay aty dia hoe sensible, sensibiliser nareo, bagarter hoy ry zareo. Aza manaiky an'izany. Raha zahay no mitondra eo un jour, nareo tonga dia tsy ataonay ambanin-javatra nareo. Tonga dia ataonay mitovy ny aty amin'ny kady fotsy, ny aty ambo amin'iny faritra haute truc retraretra iny. Ataonay mitovy ny any daholo nareo satria izay no but ahafahana samy miaina araka ny maha izy azy ny tsirairay. Donc manohy tsika zao aloha ny amin'ilay hoe Ny fandriampahalemana mbola misy foana ny insécurité. Miverimberina aloha izany hoe hoe tsy tsy misy kory ny fiovana, tsy misy kory ny fiovana, ny jiro tapaka lava, ny rano maloto, miverimberina izy ato, ny PPN misondrotra andro aman'alina, ny vary 900, ny vary 850, ny embouteillage mamelona any ambony embouteillage ny fotoana, ny lalana ratsy tsisy entretien, eto indray izy zao hoe midokadoka be ery ry Siteny sy ry Gasikara fa tsisy intsony ny délestage hozy izy fa zao tena mampiteniteny foana, nisy ny n'inona? Nisy mpamelo koa tantsaha ah tsy haiko mamaky soratra anao ty e. Soratinareo tsara soratra nareo rehefa ohatra nareo amindefa hafatra fa vakintsika eto henon-drareo. Mpiasa privé tsisy fijerena nefa ny vidim-piainana mitsahatra tsy mitsahatra miakatra. Et voilà, zahay mpiasa am privé a, fa zahay a tanaty depuis ny inflation a, indimy niakatra ny karamanay. Zay no atao hoe employé particulier. Dia indimy niakatra nampiakarin'ny président-nay ny karamanay. Mahazo mail zay dia mahazo mail ny mpampiasa anay. Satria niakatra le vidim-piainana. Normal. Dia nenareo anefa tsy ampiakarina nefa nareo natao nanao grevy be le 25 octobre septembre jusque 18 ou 20 octobre. Tao anatina crise nefa ireny zavatra ireny. Zao ho avy io guerre mondiale, troisième guerre mondiale anaran'i Jesosy, tsy ho hisy aloha izany zavatra izany. Tsy maniry an'izany aho fa déjà io ady any Iran io efa misy impact amin'ny vidin-tsolika. Dia rehefa ny vidin-tsolika miakatra dia normal miakatra daholo ny vidim-piainana rehetra rehetra. Ho tahian'Andriamanitra nareo raha fa enga anie tsy ho tonga izany zavatra izany. Tena marina e. Hum. Ny olona aty à France izao ny ankamaroany efa manao provision daholo ny sasany. Za aloha dia boîte-na conserve nataoko be dia be ato anatin'ny tranoko aloha. Dia ohatran'izay. Raha ohatra tsisy transport fa midangana be ny transport dia aleoko mandeha tongotra. Ny sasany rano hono a mitete kely amin'ny alina. Mampalahelo zany. Dia manao ahoana kay ny vidiny rehefa avy eo? Ny kolikoly hono mbola tsy afaka. Ambohipotsy tsisy rano, Tana deux. Henonareo henonareo tompon'andraikitra ao amin'ny ao amin'ny jirama zay? Ambohipotsy tsisy rano, Tana deux. Ouais, coup d'état iny, coup d'état iny. Misy miteny ato hoe coup d'état le izy zany de raha tsy nisy naninona naninona zany de tsy niteny an'izao. Si si si, miteny foana. Antonio ny Fanirisoa iny. Fa nanao faire attention anazy foana. Misy dikany zany hoe fais attention à toi zany. Misy dikany zany matoa nataon'ny vazaha. Fa izy ny fo fisainana tsy naraka an'izany. Fais moi confiance hozy izy. Dia nino anazy aho. Fa tsy fantany za avy eo hoe hanao zavatra à part an'iny après an'iny nanao faire attention niteny anazy faire attention iny. Tsy azonareo zany zavatra zany fa j'ai l'habitude aty andafy vao une fois miteny an'zanako hoe fais attention de efa de efa mila mitandrina ireo zanako ireo satria après mety misy misy zavatra mety tsy ho zakako raha mbola ohatra hoe manao ny tsy fanao zareo. Et c'est pour cela aussi c'est la même chose que j'avais dit. Fa za tsy teny anareo lava ato hoe raha nahazo place nahazo place, tsisy raraiko an'izay place nareo any, antanio Fanirisoa. Izy no efa nahafantatra an'izany depuis 2022. J'ai pas besoin. De de antanio anazy konko fa izy no mi-proposer anay. Fa zao hoe tsy nahazo place zao foana. Place inona? 2028 za ko raha ohatra te handeha ho any de mandeha any aho mi-gerer ny zavatra anareo. Tsy alaiko akory ny volanareo. Jereko tsara fotsiny. Surveiller-ko hoe ohatry ny ahoana. Za koa nge mba efa leo amin'ity zavatra ity e. Fa za tsy adaladalainareo o. Dia gaga aho manao an'ilay commentaire ato ianao ry Todimanana Westman. Tsy azoko. Ny fiteninao hoe anao akia io donc anao io a Tamatave any. Jereo tsara ny traboina any aminareo any aloha. Aza mikapokapoka aty aminah aty. Milaza hanao audit isaky ny ministère nefa hatramin'izao tsy nisy. Betsaka ny tompon'andraikitra tsy niova na mody nafindra fotsiny. Ie, misy be dia be izany zavatra izany, isaka ny ministère, isaka ny région, isaky ny province, be dia be izany zavatra izany. Za mila fifidianana madio sy mangarahara, tsy mila zavatra misy hosoka. Tsy mila olona gadra lava mitantana ny fonction publique ao anatin'ny Fanirisoa Ernaivo, ao anatin'ny Rolly Rolly Mercia, reny efa gadra lava. Tsy mila olona tia kely, tsy mila olona tia vola, tsy mila olona tia voninahitra, fa mila olona manompo Malagasy, manompo ny tanindrazana. Zay nenah. Tena mendrika an'izany place hoe président an, premier ministre an, ministre zany an, et ainsi de suite araka ny ambaratongany hatrany amin'ny président fokontany. Hatrany amin'ny quartier mobile. Zany niainanay tamin'ny dadabeanay tamin'ny mbola fitondran-dRatsiraka. Mila averina tamin'izany zany ny zavatra ohatr'izany. Tamin'ny fitondran'i Zafy Albert. Mila averina izany zavatra izany tamin'ny fitondran'i Ravalomanana sy ny sisa. Fa tsy hoe enao androany vao tonga teo nanongam-panjakana non reconnu. Dia hanao izay tianao atao eo ianao a, au bout de deux mois ianao dia efa milliardaire, au bout de quatre mois ianao dia villa dimy a, milliardaire ianao satria lasa corrompre ianao miaraka amin'ilay oligarque satria tsy asianao resaka mihitsy. Tsy mila an'izany intsony amin'ny 2028. 2028 mila manarina tsara daholo na HVM na Orange na Tim. Fantatra anay nareo fa hanao blocage an Ravalomanana amin'ny limite d'âge. Fantatra anay zany. PRMM surtout ianao zany tena hoe hi bloquer anao faratapony hi bloquer an Ravalomanana. Fantatra anay zany. Aza asiana an'izany blocage zany e. Raha ohatra nareo ka marina dia aza matahotra. Raha ohatra nareo ka manenjika anah dia dikan'izay nareo matahotra. Aza manenjika olona rehefa ohatra ka tsy nanao zavatra ratsy. Et surtout ka Fanirisoa Ernaivo mampirisika compte fake. Rava Miami nanambola nanambola be ry vorondolo. Hum. Ny kolikoly izay tsy mangataka fa mitaky ny anay. Tsy azoko ilay tian'i Sahondra Randriama Andriampamonjisoa tenenina. Ilay jiro sy rano natao lakile hidirana hanonganam-panjakana toa mbola eo foana. Iarahantsika mahita izao. Izay izany miverimberina ato an. Alainareo koa ny sarinay dia ataonareo hoe Ataony hoe Tahina fosika indray hono aho. C'est un peu drôle. Tahina fosika mihitsy ilay izy satria tsy ilay tena Tahina ty vrai ty hitanareo ty io. Andraso aloha. Dia izay foana izany an, ny jiro sy rano tena mampitabataba ny olona ato an. Dia ny vidin'entana PPN an, dia lalana ratsy, ny insécurité an, sy ny karama privé an, sy ny ny santé tsy resahanareo, nareo nga tsy marary? Santé anareo koa ange important e! Ny éducation koa important. Ao anatin'ilay fampianarana teo moa zany ilay izy. Zao nanasana rambo zao. Jerenareo eo ilay rano ohatry ny teka ohatry ny tsy tsy tekao akory ny anarany ky io a. Ohatry ny tsy hay ohatry ny marron marron bizarre be zany no anasana lamba. Andrekaiky ianao ô. Trop be. Ity moa izany izao dia jereo ty, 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 ty. Dia jereo ny paoziny. Vindavinda ohatran'ny sady tonga dia nahazo aina be an'le le zava tena ah rapide izany. Miadana ve izy manao an'io? Miadana ve izy manao an'io? Hitako koa ilay tahina fosika io izy. Hita raha izay efa tahina ka tahina fosika mihitsy ny ahy. Le tahina tena izy ity hitanareo ity. Manja kely. Tony efa nangina ankehitriny akia, leo delestage izy tamin'izany. Fa izy an efa ohatry ny nangina daholo ny influenceur rehetra rehetra amin'izao. Zay. Ok nareo hitandrina. Ok nareo hitandrina amin'ny resaka influenceur. Reny efa nahazo vola reny tamin'ny grevy. Mangina reny amin'izao. Tena nisy fiovany ka. Ah, Jess, tsy mandeha mihitsy ny tsena. Iaraha-mahalala moa an, io ka dia mangina e. Mampalahelo izany satria ny tsenan'olona lasa tsy mandeha raha vao tsy manam-bola ny olona. Dia ny rafitra politika, rafitra rehetra ny ceni mila fiovana, ny HCC tokony fidiana mpitsara apetraka eo. Iombonakevitra amin'i Narivelo Silva izy ity. Za koa dia manao an'izay. Fidiana ny olona apetraka eo an, olona tsy tia vola, tsy tia harena, tsy tia voninahitra, tsy andairam-bola. Ohatra fotsiny omeko anareo, ireo zanako ireo izao aty andafy nitazaina honnête tsara, tsy mangalatra, tsy maninona. Un jour ireo ohatra ho tonga Madagasikara hitantana firenena. Tena ameko anareo garantie à 100% fa tsy hangalatra ireo zaza ireo satria nitazaina lalana mahitsy a, tazaina tsy nitazaina zany hoe vola zany na hoe zao na zao zany. Io zanako vavy io a, 16 ans izy io efa nahita asa, manao petit boulot izy, mandeha izy a, miasa izy a, mitsena mpianatra dia mi-garder an'iny mpianatra iny Melanie dia io izy io mahazo 300, 350 par mois. Zany ny ankizy aty. Azonareo? Misy an'ity pli ity, pli an'i dadabe anay akia itony e. Ty, ty, ty pli an'i dadabe anay ity, zafikelin'i dadabe anay zay raha tsy nisy an'io. Hady ato daholo ny coco ato. Raha tsy izany tongako aty ny zanako. Raha tsy izany aho afaka miteny anareo eto. Merci beaucoup Lydia, merci beaucoup amin'ny fanohanana. Misaotra anareo a, niaritra neno hatramin'ny farany a. Tsy mangina aho a, tsy mangina isika, tsy mangina ianareo tant que mbola tsy fanovana radicalement no azontsika, indrindra ny système, indrindra ny ny rafitra moa izany, ny ny olona mipetraka eo amin'ny fitondrana mila olona tsy mila voninahitra sy vola fa hanompo tanindrazana. Raha ohatra manana an'izay ambition izay ny antoko politika rehetra manerana an'i Madagasikara dia afaka miditra sy mijery an'izay zavatra izay. Afaka raha tena atoky, tena hoe ametraka an'izay fampatokisana izay amin'ny vahoaka malagasy ianareo antoko politika rehetra eran'i Madagasikara, tsisy ankanavaka, tsy ho tia vola, tsy intérêt personnel, fa tena fitiavan-tanindrazana tsisy lalivay a, hoe hampandroso an'i Madagasikara, hampandroso ny taranakitsika ho taranaka mendrika, tsy misy intsony a ny ankanompanopa ato anatin'ny Facebook ato sy ny mpanaonao compte fake tsisy dikany ato anatin'ity Facebook ity. Tsy misy intsony hoe za mamaly anareo compte fake rehefa avy eo dia nareo indray miteny anah hoe io mpiady aman'olona satria nareo manao anah dia ataoko. Tsy hisy intsony mitaraina noana, tsy hisy intsony ny maty eny amoron-dalana, tsy hisy intsony ireny be antitra manana mangataka sy mbola mivarotra sakafo eny amoron-dalana ireny. Manana ny place sahaza azy hatrany amin'ny be antitra, hatramin'ny tanora, hatramin'ny zazakely. Tsy hisy intsony ny ankizy mi se trainer eny an-dalana, miditra any am-pianarana daholo. Gadraina ze ray aman-dreny Tsy mampiditra ny zanany any am-pianarana, asiana ny dictature na inona nataonareo na tezitrinareo na tsy tezitra fa zany ny hampandroso ny firenena hoe alaina ny zanakareo rehefa tsy vitanareo ny mi s'occuper azy, omeo droit ny zanakareo, ny droit ny zanakareo mampiakanjo anazy, mi soigner anazy, mampianatra anazy, mampiditra anazy ao ambany tafontrano, mi proteger anazy, mananatra anazy amin'ny zavatra rehetra rehetra. Manome sakafo anazy. Droit an'ny zaza zany a obligatoire ataonareo devoir nareo ray aman-dreny zany zavatra zany. Mbola averiko ihany fa zany tsy nanambadiako jusqu'à maintenant za mi focaliser mi se concentrer amin'ny zanako. Fa tsy izany akory ny fitiavana lehilahy à gauche à droite dia aolany ray kely le zaza na lasa mandeha ary dia ary mandehana manao sipa akia fa asivo asivo fotoana ho an'le sipa dia any iny dia ataovy le zavatra ao an-tokantrano le ho an'le zaza ameo fitiavana ny zanakao tsy ao ny dadany tsy ao ny mamany enao rery dia afaka manome fitiavana ny zanakao tsy afahana io zanakao io mivilivily à gauche à droite. C'est pour ça ma fille elle travaille après l'école après ny école-ny. Inona zavatra teneniny? Amin'izay za tsy mi-dépendre amin'ny vola maman intsony hozy izy rehefa misy zavatra tiako atao. Ça c'est intelligent intelligence an'le zaza zany. An? De le volako tokony omeko anazy iny mba hajarisiko kely ary de côté-ako. Zany nenah fitezako ny zanako e! 12 taona io dia efa niteny hoe maman za io dia tafy bibisitine hozy izy mba hanangonako vola afahako mianatra any Etats Unis. Zaza 12 taona miteny anao an'izany e! Ianao ary ino ty rencontre professeur professeur rencontre professeur et parents Vao tonga ao amin'ilay école dia hozy izy nataon'ilay proviseur mais qu'est-ce que vous faites ici madame? Dia za hoe ah je suis convoquée pour pour demander ahoana ny zanako. Dia hozy izy non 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 rien à dire hein, il est bien, c'est pas la peine hozy izy ny tonga aty ianao fa il est bien, tsisy n'inon'inona azonao azony tenenina. Nampandrosoany tao amin'ilay bureau za. Dia ahoana hozy izy nataonao fitaizanao ny zanakao? Dia za hoe aa tsy dia manana méthode be hoa za fa en tant que chrétien hoa chrétienne hoa zay a dia izay hoa ny lalana mba méthode ahafahako mitaiza an'ilay zaza irery. Dia nameko ohatra izy. Azonareo raisina ohatra ity zavatra ity ho anareo mbola 180 maso manana chance mijery anazy ao dia hozy izy aho hoe hozy aho miantso ny zanako nous sommes comme la voiture et vous etes les roues et moi je suis le moteur c'est à dire si le moteur est fatigué et même si vous etes une bonne le des bonnes roues tsy handeha zany io voiture io aho miantso ny zanako coincé donc ne me fatigue pas azonareo Euh, iza miteny anah hoe gaigy? Mentionné kely eo le miteny anah gaigy ry Lydia. Ahoana ny anaovako an'ity? Raisiko kely aloha ny ahy. Est bloqué. Allez, dégage. Ohatraohatran'izay ny anahy fitezako ny zanako. Ampahafantariko an'zareo fa za za rery mitaiza zareo an. Sady amin'ny fitiavana zareo, ampy an'izay ilain'zareo rehetra rehetra. Fantatry zareo zany. Zay nenaha fomba fitezako ny zanako. Aza mandreraka anahy fotsiny fa manjary maty le moteur, manjary tsy mandeha le moteur. Dia ireo zanako ireo mahalala an'izany zavatra izany. Zaza ve moa tsy hoe hisy betise ataony. Fa zay. Mi-comprendre ianao avy eo. Ohatran'izay no tiako hitondranareo an'ireny maman solo sy père solo ireny amin'ny zanakareo fa tsy mamba vehivavy na mamba lehilahy. Afaka manao fiainanareo nge zany e, afaka manao vehivavy sy lehilahy nareo fa fotsiny mba jereo tsara aloha raha vehivavy no ataonareo 25 pourcent na lehilahy no ataonareo 25 pourcent fa le 75 pourcent alefaso any amle zaza e. Inona ny tabatabana isan'andro ampijaliany lehilahy e, ampijaliany vehivavy e, non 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 non, vao une fois niteraka dia jerevo le zaza, ny droit, ny devoir anao amle zaza ny imasoanao avelao any lehilahy. Isan'andro moa ato le misy miteny anahy foana hoe io ngamba tsy ampy lahy. Tsy haiko aloha hoe inona le idiran'le tsy ampy lahy amin'ny fiainako. Tsy fantatro, tsy azoko. Raha mba fantatranao manko fa eto akaikinay eto amin'ny 5 5 mètres misy anay eto feno sexy sexy shop be dia be. Tsisy tsy mahafantatra izany sexy shop izany. Feno jouet be dia be ao. Ary za olona aty andafy dia efa hainao ny tiako hatongavana. Tsisy irarahiko an'izany, moi je suis direct. Fa tsy haiko hoe ataoko inona lehilahy ompiako ato amin'ity trano ity, hitady lehilahy hitady fahoriana. Aiza ianao? Amin'ny firy ianao vao tonga? Za efa zatra miditra amin'ny iray maraina ity, miasa et tout, za ko miliba be ity, c'est impossible. Avy eo koa mbola hiady amin'ny lehilahy, hidakany lehilahy ary dia hanomana fiainana vaovao indray nefa fiainako efa mi-cons- efa bien construit tsara be ato ity. A! Tsy haiko hoe inona le hoe tsy ampy lehilahy. Le men- le mentalité anareo mihitsy no tena misy problème. Le nareo mihitsy ny ny hevitra ko any tsy tianareo dia any amin'ny attaque any amin'ny attaque personnel ny zavatra ataonareo. Tsy attaque physique intsony satria nareo tsisy kianina ny vatako. Vatako a, bah, je suis bien dans ma peau là, je suis bien là. Fa any amle any amle attaque personnel ko le le anako mihitsy ny vie privée ako no attaquer-nareo anahy. De c'est pas la peine. Efa tonga de any ambany faladiako e. Vao miteny anahy hoe tsy ampy lahy, antitra, be volo fotsy de efa any ambany faladiako zay e. Any ambany faladiako. Manaova discussion ohatran'izao anahy zao raha mafy e. Manaova invitation de ampidiriko de ndao hiresaka. Zay. Gaigy teo fa andraso rehefa avy eo savaiko. Mivindavinda sy mibinabina mihitsy zareo. Alors. Izay an. Bloqué iny teny tany. Mamaky ny commentaire anareo aho. Le zazalahy any Ambohimalaza iny a, efa nataoko antso avo teto iny fa asa mba nijeren'dry kala Faniry ratsy sa ahoana? Izy anefa no nanao tohatra fiakarana an-dreny sy nitabataba an-dreny taty. Ahoana ny lalana fa io ny important. Ny resaka lalana tokony ho jerena manokana mihitsy io satria ny lalana ny fame- fifamezivezen'ny vokatra de de reny ny zavatra tokony ataondreo refon- reo refondation reo a manomana fifidianana madio zay no tena important ny tena antony andehanandreo eo fa ireo moa zany tonga de milalalala be ary amin'ny ary amin'ny volamena jet privé mampandridrisa resaka fampodiana an-dRava- i Ravatomanga sy Rajoelina nefa manangona volana oliga- oligarque ihany ry lelika. Inona moa zany mampatezitra anareo nanao an'le sarin'alika iny zany le le olona e? A? A? Inona nampatezitra anareo? Fa i Fanirisoa nanao anay ohatry ny alika tao ambadiky ny bulldozer amin'ny resaka ohatry ny ironie nanaovany an'le izy. Tsy hitanareo? Afaka torianay koa iny, afaka toriana fa satria azoko capture d'écran le izy hoe ministre de la justice manao anay ohatry ny alika. Rehefa tsy tianay fotsiny zavatra atao an, dia tsy tianay. Fa aza manao toetra ohatran'izany. Mba tsy hitenenako hoe toetrana zay. Donc an, zay aloha ny fananantsika androany. Omaly aho saika hanao an'izy ity fa reraka aho satria za miasa. Miasa be aho fa hariva be aho vao tonga. Dia tsy vitako. Fa raha vao mbô mahita vaovao aho dia tsy maintsy miteny anareo eo hoe live tsika amin'izao. Vao misy vaovao aho tonga dia live tsika izao. Teneniko anareo eto foana izay zavatra henoko rehetra rehetra rehetra. Mba amin'izay nareo an, manana tsara ny mba mahay tsara hoe izao ny zavatra ataon'ireo olona ireo eo dia ho anareo mampita ny any amin'ny isaky ny any amin'ny any amin'ny tokantranonareo sy manodidina anareo any ho an'izay olona tsy manao Facebook sy izay olona tsy mahay a sy izay olona any ana lavitra andriana any ambanivohitra any ampifantaro anazy ny vaovao ao Malagasy ampifantaro anazy ny vaovao ao Madagasikara zay fa mirary soa anareo fa 21 heures 23 heures any aminareo zao a dia raha mipitso indray. Allez, merci beaucoup, merci beaucoup.